Raha mbola niandry ny Prime Ministra nanatitra voninkazo teo amin'ny tsangambato ny mahery fony sena dera lisansireo mpiaradia aminy dia efa voasakany ny fiaran'ny emo sécurité ny fiaranodin'izy ireo voatery no bataina izany. Rehefa tianareo bahanana ny lalana ho taritsinay koa ny olona hibahana ny lalana. Asa tsika mpitandro filaminana no hibahana ny lalana. Zay tenteniko anareo zay. Tsy ny mpitandro filaminana no hibahana ny lalana. Asa profiter anareo fa hahita anareo. Zay tenteny. Zay tenteny. Tonga nanantana ny fampiresaka ihany koa ny Jeneraly Florens Rakotomanina saingy nandà mafy ny amin'ny siny ny diabe. Hiaraka hira iretina iran'ny fitiavan-tanindrazana le pakasary ato avato nareo Taorian'ny fahavitan'ny Prime Ministra ny adidiny dia nirosanao ny adidiny senatera saing voasakana an-trany. Taorian'izay nirosony diakatra nambojatovo ambony teto sakana nataon'ireo mpitandro ny filaminana ny andro ireo vahoaka saika hiakatra hiazo any mozole tetrany koa nahazo tarika ireo vahoaka izay saika hiakatra anaradia amin'ny kolonel lalilson eny amin'ny mozole mandeha tongotra atsika manaraka ny hira Madagasikara manamarika ny fitiavan-tanindrazana. Raha misy loapefy zaho nangatadana na tompona raikitra mazavazaa zany atya manaraka ny tenanay anareo a ampilaminana ary ny rehetrarehetra dia mijery sao de misy mersenaire nitadyanakoroto le tady fezitsika amy fomba rehetrarehetra. Nampiasa paika ady hafa ireo mpiaradia tamin'ny senatera lelisan ka tampoka teo voadingana ny saka nataon'ireo mpitandron'ny filaminana. Izotram-pilaminana andia saingy tapitra teny amin'ny fiakaran'ny mozole izany noho ny baova mandatsadranomaso izay napoaka tamin'ny vahoaka tsy mandadiarina sy tanampolo. Dia ankizikely milalao dia ny an-tokotany no nilatsahan'ny baomba mandatsahadranomaso tsy hitan'ireo ray aman-dreniny intsony izay noraisina tampoka rahateo ny zavanyseho ary ny herin'izy ireo dia nitondra ireo zananaireo tany amin'ny hôpitaly. Arahantsika ny fanadiadiana miaraka amin'ny tovy Rakotondravony. Asa ny any farana. Asa ny fara. Asa ny fara. Noho ny tsy fitandremana nataon'ireo mpitandron'ny filaminana dia tao an-tokotanin'olona no nitotona ireo baomba mandatsa-dranomaso. Ka hoanakay baomba mandatsa-dranomaso no alatsaka fa naminao misy ale présidat azava toko misy ale présidat tsy mararina angama zao a tsy rariny. Ankizy kely maromaro ny lalao no sendrany zany tankin'izy ireo tomany fangovitana izay no hita teny amin'ny soritra ny tavany teto ny orokoditra tanteraka ireo ankizy ireo. Taorian'ny zava-nitranga ela vao nentiny resaka tamin'ny mpanao gazety ireo ankizy izay niara ny loza ireo.
Mitaraina mafy kosa ireo ry aman-dreny manoloana ny fahavoazan'ny zanany tamin'ity androany ity tsy napoziny ankizy milalao nefa dia izao no nitranga vohitondra ireo ankizy any amin'ny dokotera indray ireo ray aman-dreny na ny olon-dehibe aza tsy mazaka ireny bomba mandatsadranomaso ireny ary misy mihitsy ny torana saingy teto dia ankizy kely indray no voany izany bomba mandatsadranomaso izany Si on est ni zavantchang androani sénatéra l'île sans Roland de René, nous si fissiani fiwaran peftam ni etskinotantéra ni zreu, etskazaina zonalalanavam ni préfet, ni lamna ni vaokananich ni diabeu ni sénatéra l'île sans, ni Jeneraly Florens, nous n'indica ni lalan, arantika rizefanazavanizei. Mande un tongt, ni zavataran lalana, arfantat général Florens zani, de nimsakandalan. Ni manelingelina ni circulation zay no voarara ny lalana tsy nisy tompoko fanelingelena na ny circulation tsy nisy tompoko ni tsy fanarahan-dalana au contraire taratasy nataoko fangatahana iny midika fa misengager personnellement tenako zaho no responsable en cas où misy tsy fanarahan-dalana efa niteny aho tamin'ny micro Oui, Zahnu Mangataka, Zahnu Ten, Nanawanos Tam Radio Stam Tele, Engagement Kwa Ni Zavata Atok, Arit Sululumpong, Fa Tsi Officier Supérieur Futsinem Zo, Fa Sénateur de Madagascar. Nefana Mande Ampilaminan, Anovana Herseta Salamreni. Nataony général Florens Rin. Tika ni 29 mars 1947 daty anamariantsika ny tolo zay nanavotan'ireo ray aman-drenintsika nitandrazantsika teo ambany fanandevozany vahiny zay ny androandroany tompoko ny francophonie aza averiko indray mandeha avela mandeha milahatra tsy sakanana fa ny olona ve mahazo autorisation légale avy amin'ny préfecture de police hoe manatitra voninkazo eny ambojatovo dia hanatitra voninkazo koa tia mozole manina ary tsy presizeny préfet de police hoe mandeha hana avionareo fa tsy mahazo mandeha tongotra